Ny 26 jona 1960, nahazo ny fahaleovanten'i Madagasikara. Vahoaka an-tapitrisany no velom-panantenana sy mirehareha. Nandresy ny tolom-panafahana. Olomanga maro no nifandimby sy nitari-dalana. Tsiranana, Mojajaona, Ramanantsoa, nitondra sy nanandratra avo ny hetahetan'ny vahoaka. Iray feo, iray fo, iray hina. Isaky ny folo taona teo ho eo dia nandalo sedra, onja ary tafiotra. Fa tsy nilavo lefona, nitraka hatrany. Tsy adino ireo mpanorina izay fototra niorenan'ny firenentsika. Ankehitriny, lazarina amin'ny Malagasy ny fahasamihafana. An-drenivohitra ka hatrany amorontsiraka, iray fiaviana, iray tanindrazana, Madagasikara. Fihavanana, fiaraha-mientana, firaisankina, ireo soatoavina mampiray sy mampifandray. Androany mianatra ny zanako. Ary eto akaikinay ny sekoly. Mianatra ny angovo azo avy amin'ny masoandro aho mba hahafahako manorina izany eto Madagasikara. Efa hita taratra ny fandrosoana. Efa hita endrika izany. Anarana ary koa tsiky. Manomboka izao ny fanorenana ny hoavy. Miandrandra firenena matanjaka, mandroso ary tsy mitanila isika. Tanora mahay ary mahalala fomba. Efa miova izao ny zava-misy. Miha-mandroso Madagasikara. Ianao no fanilo, ianao no fanantenana. Isika rehetra niara-nanangana, isika rehetra hiara-noniezaka hatramin'ny farany. Ry Malagasy namako, andao hiara-hijoro, hirehareha ho an'ny tanindrazantsika. Andao hiara-hatoky fa hiadana sy ho finaritra Madagasikara. Ho ela velona anie ny Malagasy, ho ela velona Madagasikara. Avy hatrany dia tohizantsika amin'ny fampisehoana miavaka ho ataon'ireo mpitondra fiara kodiaran-droa.